Resy tamin'ny lalao famaranana ny Maki, resy ny armada sud africaine tamin'ny isa 12 noho ny 4 ny Maki 7 tamin'ny lalao famaranana ny Africa Men's Sevens 2025 ny andro omaly. Tamin'ny ity lalao tatsy Maurice ity ihany koa dia irany version Mamhery Lala, mpilalao ao amin'ny Maki no mpilalao mendrika indrindra nandritra ny fifananana Africa Men's Seven 2024. Efa hita sy hazo tsapain-tanana amin'izao vokatra azo izao moa fa tena niezaka ireo Makio fa ny lalao moa dia tsy maintsy misy ny mpandresy, tsy maintsy misy ihany koa ny resy fa amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy. Tompoko vavy sy tompoko lahy, belohany idirantsika amin'ny resaka izay fanaovantsika moa dia mbola toy ny mahazatra antsika foana abonné ny chaîne antsika ary asio j'aime ny vidéo, indrindra aza adinoana foana ny mametraka ny komantera. Ndeha aloha idirantsika vetivety izany fanaovana abonnement izany melohany herisoantsika amin'ny resaka izay fanaovantsika. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko vavy, abonné vetivety ary ny chaîne antsika. Atomboka atsika amin'ny resaka jirama na hoe jiro sy rano malagasy moa ny filazana ny zava-misy ato anatin'ity vidéo ity. Raha araka ny fanambarana izay nambarany jirama official moa dia tsy manafatra menaka motera ny jirama. Tsy marina hoe ny jirama ny famoam-baovao milaza fa nanjavona tao amin'ny serana sambony Toamasina ny menaka motera nafarany jirama ary misy mampiasa amin'ny sakafo. Nanamafy ireto farany fa tsy manafatra menaka motera izy ireo fa mividy izany amin'ny mpamatsy eto an-toerana. Araka ny resaka izay mihely sy miparitaka moa dia nandefa iny fanambarana iny i jirama officialy. Mbola resaka mikasika ny jirama hatrany moa ity anankiray izay ho lazaintsika ity. Raha araka ny loharanom-baovao izay hita tao amin'ny page ny 24 resaka jirama moa dia drafim-panarenana ny jirama piasa 730 hoe sorona hatramin'ny 724. Tafiditra anatin'ny drafim-panarenana any jirama 524 ka hatramin'ny 724 ny fanenana ny isan'ny piasa. Ny isa 2,704 ny piasa ankehitriny ary tsy maintsy ahena ho 5,703 izany hatramin'ny 7,24. Ankilany dia nanatanteraka fivorina ireo sendika eo anivony ity orinasam-panjakana ity ary nangataka ny hiona amin'ny tale generaliny mikasika ity fanapahan-kevitra ity. Zay moa ny mikasika aniny drafim-panarenana ny jirama iny izay piasa 730 hoe sorona hatramin'ny 7,24 koa dia zareo kely aminareo satria anisan'ny tsara ho fantatra foana iny zavatra mahoraka sy malaza iny. Rehefa avy niresadresaka ny mikasika aniny jirama iny moa isika dia andeha ary isika hiresaka kely ny mikasika ny filohan'ny repoblika Andry Nirina Rajoelina sy ny fankasitrahana izay nomeny antsampiderana ho an'ny firenena izay tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny 15 taona ny verenan'ny fahaleovantenan'ny Madagasikara sy ny joroan'ny filohan-dahy malagasy. Nankasitraka ireo rehetra tonga ny ombom-po sy ny araka nitondra ambavaka ny firenena tao amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina. Tonga ny ombom-bavaka nanatrika ny fotoana ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina Mara Volamiranty Dona mitohy eny amin'ny laky arivo ny 12 jona 2024 ny fanamarihana izany tsingerin-taona ny verenan'ny fahaleovantena izany amin'ny alalan'ny afomanga goavana sy ireo chef-drone miavaka. Nilaza moa ny filohan'ny repoblika ny hoe sambatra ny firenena izay manana an Jehova ho andriamaniny. Tsapa tokoa izany nandritra ny firaisampo teo amin'ny kianjan'ny Barea Malagasy miray fo niarany dera an'Andriamanitra ary nitrotro ambavaka any Madagasikara mino afa izy no mitardalana atsika hitondra ho amin'ny fandresen'ny Madagasikara hoe ity filohan'ny repoblika ity raha nilaza ny fankasitrahana sy fisaorana. Rehefa avy niresadresaka ny mikasika aniny filohan'ny repoblika iny moa isika dia andeha ary isika hilaza ny mikasika ny solombavambahoaka teo aloha izay tena nanana ny lazany ary solombavambahoaka izay efa nodimandry moa ity solombavambahoaka
solombavambahoaka izay asiantsika resaka ity. Solombavambahoaka ny renivohitra ny faritra Sofia Antsihitsy iza moa izany fa député Remedy Jozan feno roa taona sahady ny nahalasany. Raha tsy ahivina moa ny lasa izay tsy fanadiny dia 12 Jona 2024 no nindosa-pahafatesana tao Maurice ny solombavambahoaka voafidy tao Antsihy renivohitra ny faritra Sofia izay nandritra ny 15 taona. Solombavambahoaka nanana ny mahizy azy mamambahoaka sady mijoro ho an'ny tombontsom-bahoaka ary eo anilan'ny vahoaka hatrany na amin'ny tsara na amin'ny ratsy. Very olomanga arak'izany ary very ray aman-dreny very piasy mpankahely ny vahoaka ny Antsihy amin'ny fahalasany ity solombavambahoaka ity. Tsy maty kosehina anatin'ny fony vahoaka ny fitiavana sy ny herim-pona nanany. Feno roa taona sahady ny nahalasany. Tsarona mandrakizay ny anarany sy ireo asa soa vitany ho an'ny vahoaka mirary azy ho andram-piadanana moa izay ato anatin'ity chaîne ity. Raha hiresaka mikasika an'ity solombavambahoaka Jozan ity moa isika na tiana na tsy tiana dia anisan'ny tena lalimpaka ao ampony vahoaka ny Antsihy moa ny fitiavana izy ireo an'ity solombavambahoaka ity ary mbola tsy nisy nasolo azy satria ny vahoaka iray manontolo dia babo sy miantehatra tanteraka tamin'ity solombavambahoaka ity ary mbola izy foana ny solombavambahoaka tao hatrizay tsy nisy nasolo azy nandritra ny 15 taona rary ny ratoaka banga sy very olomanga ary mahatsapa fa very ray aman-dreny ny olona ao amin'ny renivohitra ny faritra Sofia ny laozany ity ray aman-dreny ity. Mbola hijanona hatrany any amin'iny faritra Sofia iny moa isika resaka TPI Antsihy tsy jerena tavan'olona ny fampaharandalana tafapetraka ny lehibe ny fampanohavana vaovao. Fanampitelo lehibe no napetraky ny Benorvelo Rakotomiandrosoa lehibe ny fampanohavana vaovao izay nandimba any Andriamatoa Ramorasata ao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany Antsihy. Tsy jerena tavan'olona ny fampaharandalana mba hamongorana ireo tsy maty manota. Anisan'ny fanampy faharoa izay nolazainy ihany koa dia ny hoe tsy mandray baiko avy amin'iza fa mahaleo tena ny fahefampitsara amafisina ny ady amin'ny kolikoly. Ary ny fanampy fahatelo dia tsy hisy fanamparam-pahefana hisy ny fanentanana atao amin'ny haino vakijery ho fanazavana ireo tsara ho fantatry ny olom-pirenena sady fametrahana fitsarana manankaiky vahoaka. Nandritra ny lanonam-pitsarana manetriketrika ny 20 Jona 2024 no nisy izany fanambarana izany. Nandritra ny izany ihany koa dia nisy ny fankasitrahana ny ezaka vitan'ny Tonia Papanoa lalàna teo aloha ary fandraisana sy fankahirizana izay nandimby azy ihany koa. Zay moa ny tany Antsihy na hoe renivohitra ny faritra Sofia resaka TPI tafapetraka ny lehibe ny fampanohavana vaovao ary tsy jerena tavan'olona ny fampaharandalana. Araka izay efa voalazantsika teo moa dia fanampy telo lehibe no napetraka nandritra ny izany lanonana izany. Betsaka ny zavatra zay efa voalaza koa dia tsy valamparana intsony ajanonantsika hatreo koa ny videontsika ary tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia mankasitraka anareo na vitany hainao hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka iato ny sisisy tsy mijanona tsaingy iato zay fa tsy halavenay ny resaka hametra beloma izay veloma vetivety fa tsy hoe akory veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma ary tompoko lahy veloma tompoko vavy gaby hoe trao trao amin'ny manaraka indray io.